Omen'ny Tompo hery anie ny vahoakany ka dia hotahiny ombam-piadanana. Salamo faha-29 ny andininy faha-11. Asongadin'ny mpanao salamo ny fiandrianan'Andriamanitra, ka asaina manome voninahitra Azy noho izany ny lanitra sy ny tany mbamin'izay rehetra ao aminy. Ianareo anjely, tolory haja ny Tompo. Eny, tolory haja Izy fa be voninahitra sy hery. Atolory Azy ny voninahitry ny anarany, ka dia miankohofy eo anatrehan'ny Tompo rehefa miseho ny famasinany. Omeo ny Tompo, ry zanak'Andriamanitra, eny, omeo voninahitra sy hery ny Tompo. Omeo ny Tompo ny voninahitry ny anarany. Miankohofy eo anatrehan'ny Tompo amin'ny Fiangoana masina. Dikateny Protestanta Fanitsiana Fahenina. Anisan'ny miavaka sady miverimberina matetika eto amin'ity Salamo faha-29 ity ny filazana ny amin'ny feon'ny Tompo, izay hanambarana fa ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra dia tsy hay tohaina. Na dia heverina aza fa avo sy manerinerina ny toerana misy an'Andriamanitra dia afaka miditra an-tsehatra amin'ny zavatra rehetra hatramin'ny madinika indrindra Izy. Ny feon'ny Tompo dia mampiteraka ny dieravavy ary mivaofy ny alabe. Koa raha mandray an-tanana ny fiainan'ny biby sy ny zavamaniry ny Tompo, dia mihoatra lavitra noho izany kosa ny fitsinjovan'Andriamanitra antsika olona. Fantatr'Andriamanitra amin'ny antsipiriany ny manjo ahy sy anao ka hoy ny Soratra Masina, Ny Tompo hanome hery ny olony, ny Tompo hitahy ny olony amin'ny fiadanana. Andriamanitra ô, fantatro fa momba ahy Ianao ary hainao atao ny zavatra rehetra. Amen.